faharoa momba ny zavatra telo mamotika an'ity Madagasikara antsika ty. Nanontany an'i Jesosy aho hoe inona avy Jesosy ny zavatra tena mamotika an'izao firenenana izao, dia reto zavatra telo reto no nambaran'i Jesosy ahy mamotika an'ity firenena antsika ty. Voalohany, resaka fanjakana demokratika republikana zany izay namomboka naorina tamin'ny 1960. Zany hoe io fanjakana io zany anisany tena naoro ny sampana devoly hamotehana antsika. De raha antsika malala moa zany fa nandritry ny fitondrana ny fandimby teo de nitotongana ny raharaha pirenena, ary amin'izao fotoana izao de latsaka anaty lavaka tanteraka ny firenena. Ary zay natonga an'ireo artista maro namorona hira momba ny famonjenan'ny Madagasikara. Zany hoe anisany namotika indrindra zany ireo mpitondra fanjakana ny fandimby. Dia nanontany an'i Jesosy aho zany hoe ahoana Jesosy ny fomba hanavotana an'izay sy hanarenana azy. Dia hoy Jesosy tamiko hoe ny vahaolana dia ny fanjakan'Andriamanitra izay ampidininy eto Madagasikara dia ny fanjakam-pisorona. Io zany solution io, dia ny fanjakam-pisorona zany izay haorona eto, io zany hanarenana ny fanjakantsika, dia ny fanjakana malagasy zay. Dia ny faharoa dia mamotika ihany koa ny resaka fivavahana. Tsy hoe zaho magnenjika kristiana, magnenjika fiangonana, fa anisany hitako zany fa namotika ihany koa io Jesosy, satria tsy arakaraka an'ilay zavatra nataon'i Jesosy tamin'ny voalohany zany hoe fananganana fiangonana tokana ny fivavahana kristiana amin'ray, fa lasa fiangonana zato ampapitriziny, lasa zatonjato nagnalignaliny karazany fiangonana tsy tampisaina. Raha iresaka fotsiny aho eto Madagasikara dia eo amin'ny eninjato latsaka io zao ny fiangonana kristiana eto Madagasikara, zany hoe antokotoko-piangonana zany. Io koa zany anisany namotika koa satria mizarazara ao ampoko marobe dia lasa mifanenjika, mifanaratsy, miady, lasa adipoko, lasa mpisarasarabalana sy ny karazana. Etsy zany ny politika na mpisarasarabalana, eto koa ny fiangonana mpisarasarabalana. Efa nangalatra ny harenantsika ny mpitondra fanjakana, mbola nangalatsy ny harenantsika koa ny mpitondra fivavahana. Io koa zany anisany namotika ny vahaolana nomen'i Jesosy zany, satria nanontany an'i Jesosy ny vahaolana zay dia ny famerenana ny fivavahana kristiana voalohany zany, averina indray ny fivavahana kristiana voalohany le miombona fankatia miray, iny zany le vahaolana. Dia ny fahatelo farany hoe Jesosy mamotika an'ity firenena aloha ity koa dia resaka fitombenambe zany hoe fijangajangana. Io zany tena anisany tena mamotika raha ataoko hoe resaka fitombenana zany ataoko hoe eo amin'ny sivifolo isan-jato pourcent eo zany eto Madagasikara tena lina tena hoe mifantoka amin'ny resaka fitombenambe io, ary io tena manapotika koa io. Dia io zany tena hitako mamotika ny tanora mampiady manakorotana betsaka ny olo miady fitombenana, manaolo fampitifitra mifamono faty amin'ny fitombenana io. Dia nanontany an'i Jesosy momba ny solution io koa zany, dia hoy Jesosy hoe rehefa miorina eto Madagasikara ny fanjakako dia ho foaninako izay fiavana fitombenambe izay, fa ho alamintsika zany loha hanambadi-tokana fa tsy hoe atrafy tsangatsanga na makoery sy ny karazany tsony zany. Dia rehefa natao zany ny fikaroana tamin'i Jesosy dia ho voavatsy hoena zany ny olona mamotika zao firenenantsika zao. Raha fitinina zany dia ireo zavatra telo lehibe ireo zany tena namotika an'ity Madagasikara ty: voalohany fitondrana repoblikana, dia ny faharoa dia resaka fivavahana zany, dia ny fahatelo dia resaka fitsangana fitombenana zany. Fa misy solution daholo zany ireo zavatra telo ireo, dia ny fanjakam-pisorona, dia ny fivavahana kristiana amin'ny ray, dia ny fanafoanana ny fijangajangana eto Madagasikara. Zay zany solution zany.